Miditra amin'ny andiany faharoa amin'ity taona ity ny tetikasa fafy na fanjalian-tsakafo sy fahasalamana ifotony no amafisina ny hetsika ary tombo efatra ireo faritra hisitraka izany amin'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Ny andinindiny avy hatrany. Iampy efatra amin'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity ireo faritra izay hisitraka ny tetikasa fafy na fanjalian-tsakafo sy fahasalamana ifotony. Dia Atsinanana, Androy, Atsimo Atsinanana, Anosy, nanomboka ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo izany tetikasa izany, ka faritra sivy dia Vakinakaratra, Matsatra Ambony, Analamanga, Bongolava, Loatra Mangory, Vatovavy ary Fitovinanjy, Amorony Mania sy Itasy no nanatanterana ny tetikasa amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo amin'ny tarazoka. Mamepoana avokoa ny fandraisana an-tanana ny fahasalaman'ny zaza latsaky ny dimy taona, ny renim-bevoka sy ny mpiteraka ary ny renim-terabao. Hatramin'ny fa enina herinandro eo anivon'ny CSB2 sy Toby izay iasany ny tetikasa fafy. Marina fa ny volana aogostra lasa teo no nitanterana tany Antsirabe faritra Vakinakaratra ny atrikasa fanomanana ny fidirana amin'ny andiany faharoa amin'ny tetikasa izay maharitra efa taona.